Amatsapan tanora fanisany antony mampanitran'ny malagasy ny fanaovana kolokoly izay saika hita amin'ny sehatrasa rehetra eto Majanga. Antony HATRIKASA izay nikarakarany CCJ na ny conseil communal de la jeunesse a Majanga ho malotolakandro atao amin'ny lapan'ny tanànan'ny Majanga izay fiarahamonina antoka amin'ny ONG tolontsoa. Ny fanentanana ny rehetra mba ho samy tompona andraikitra amin'ny fanavoanana ny kolokolo ny tanjona amin'izany. Anisan'ny tafiditra amin'ny fanabeazana ny tanora ny ady amin'ny kolokolo. Miantso ny tompona andraikitra rehetra araka izany mba hiara hisala amin'ny fanafoanana azy io fa antony iray mampamboatra ny firenena. Tsy misalotra ny andraikitry ny bianko ireo tanora ireo amin'ny fiadinan'ny kolokoly fa milaza kosa izy ireo fa manampy amin'ny bianko amin'ny fanentanana tsirairay mba tsy hanao kolokoly.